Bon, mon direct là aujourd'hui, iteny gasy fô zany ihany, fa za tsy volagna, za tsy hagnano teny vazaha, parce que raha ty mikasiky gasy, mikasika antsika gasy, mentalité ny gasy. Donc za miambigny olo maromaro aketo mbaiky maregny raha andeha volagniky, ary j'espère que sôfignanare maregny tsara bekiny, maregny tsara bekiny, ary le maregny aby fô tsy le mandeha mi-transformer raha igny koa. Donc ouvrez bien grand grand vos oreilles, raha mikasiky gasy fô tô, ary koragna zegny tegna important ke za miangavy aminare, miinvité aminare jiaby malagasy tout, atsika hikoragna zegny dans 5 minutes. Za miambigny olo maromaro, avakeo hoe koragna zegny ataoko. Merci. Important, koragna important, tegna important, tegna le mampalahelo antsika gasy marigny. Za boka mbô gasy ke mampalahelo. Tsy haiko aby aiza tany anombohako raha tô niany, anombohako koragnantsika tô, fa c'est très important en tout cas. J'espère que cette fois-ci vous allez bien comprendre, vous allez bien assimiler et ça va, moi aussi, bisous. Donc je vous demande inviter aminare jiaby mikasiky gasy jiaby ni en France ou à Mada et tout et tout et tout. Donc je vais commencer. Koragna ty, moi je sais même pas parler en plus. Koragna ty mikasiky mentalité ny gasy zegny, parce que misy gasy tombo ta Mada, misy le gasy hoe tombo ta en France, comme il y a des gasy tombo ta Madagascar mbola magnano mentalité ny gasy le mbola sauvage, mbola mentalité motrika zegny e. Avakeo koa misy le hoe atao hoe mentalité n'olo tombo tandafy zegny tsy mitovy mentalité n'olo ny tombo takagny. Ke raha tiako volagniny aminjegny zegny hoe c'est deux mentalités différents, olo tombo tatô ndraiky olo tombo ta Madagascar. Ary j'ai remarqué que mentalité n'olo tombo tatô c'est plus, on va dire, ouvert que là-bas. Raha tiako volagniny aminare aminjegny hoe noho ny hoe za mivolagna mentalité zegny, noho ny hoe za mivolagna mentalité zegny, za zegny tegna leha vao, za zegny tegna vao za amy raha zegny. Ary raha mahavao za noho ny hoe za zegny magnano, za tombo tatô de za magnano mentalité n'olo olo atô zegny, magnano mentalité n'olo tombo tandafy za. Ary raha zegny c'est avec l'environnement où on grandit, donc c'est normal. Ke raha volagniky aminare ke zegny, mitandrignesa tsara beky ary sokafy tsara beky ny oreille-nare hoe le sôfigny zegny. Bon, maro zegny olo magnandefa message amina Facebook, maro olo mikoragna amina, ary maro koa olo mikoragna olo mikoragna amina en vrai et cetera. Avakeo koa maro zegny olo ndraikindraiky avy olo avy Madagascar zegny hoe ah, anah moa miatry zegny, ah ok, je t'ai vu en vrai et tout. Za olo tsy miavogno zegny, za mikoragna aminjare, c'est ce qui est normal. Za mikoragna satria za olo tsy miavogno, za olo mbô gasy karaha zare ke, za zegny hoe za tsy magnambonimbony tegna, za mikoragna aminjare. Fô misy raha raiky fô il faut pas confondre hoe olo mikoragna ndraiky olo miaraka, aroa raha roa zegny. Olo mpinamagna ndraiky olo miaraka, ary olo mikoragna ndraiky olo miaraka tsy mitovy. Raha tiako volagny aminare amizegny hoe moi je suis victime de ça, peut-être ça fait peut-être 4 ans, 3 ans comme ça, za victime ny raha zegny. Za victime raha zegny satria za depuis 2013 za tsara nandeha ta Madagascar, fô agnarana anahy ndraiky isan'andro regniky akagny fô hoe oh amiatsy zao, oh amiatsy zao, oh amiatsy zao, oh amiatsy zao. Ok, dikan'zegny hoe olo kô mivolagna fiaignana anahy, dikan'zegny anahy tian'olo, olo kô tsy marary ny fiaignana anahy, dikan'zegny anahy tsy tian'olo. Donc tu vois, je vous remercie quand même hoe. Misy hoe ny tia za, misy ny mankafy za, ndraiky misy tsy mankafy za. Fa raha tiako volagny aminjegny, arrêtez votre mentalité motrika là, parce que ça peut détruire une personne et ça, c'est pas bon. Ana are miinvente vie fiaignananaha à Madagascar ndraiky aty. Antegna kofa mikoragna amin'olo hely ô, antegna kofa mikoragna amin'ny lalahy hely na mikoragna amin'olo, surtout aminare mentalité ny gasy motrika anare avy à Madagascar ndraiky olo sauvage nareo aby, vous êtes pas ouvert d'esprit là. Za mivolagna aminare hoe fô olo zegny kofa mikoragna amin'olo, tsy midika hoe fô olo efa miaraka amin'ny olo io. Azonareo tiako volagny? Matoa za magnano vidéo tô misy dikany. Za tsy andeha hanogno agnaranan'olo aketo, ary efa maro olo regniky mivolagna za hoe fô oh, za nilely tamina miatsy e, za nialaka tamina miatsy e. Aujourd'hui là où je suis là, tsary za mbola tsary niaraka tamy gasy na raiky, tsary nilely tamy gasy za na raiky. Vous comprenez? Donc za ko magnano gentil amy gasy, tsy midika hoe fa za miaraka aminjare, sa za nagnanjegna ho aminjare, za nilely taminjare. Misy ny miambo, ary maro olo miambo za, fô zegny tsy volagniky eketo, satria maro olo magnandefa message amin'ny ray aman-dreniko, olo be aminay ao mandefa message amina: "Oh, anako miaraka aminjegna hogna, oh, anako nileny zegny e, ana magnanjegna hogna." Non, il faut arrêter ça, il faut que vous arrêtez ça. Mentalité nare mbô ivoa fô tsy manjary, mandropoka réputation n'olo, tsy mety. Za ty volanika aminare zegny, za mbola tsary miaraka tamy gasy. Za gasy, fô za mbola tsary miaraka tamy gasy, ary mbola tsisy gasy mbola nilely za aketo. Ze olo fa avy niaraka taminahy aketo mbô mivolagna fô tsy akagny fô re mivolagna fô za fa avy niaraka tamin'ny amiatsy e, za fa avy nilely tamin'ny amiatsy e. Raha magnanjegny tsy mety, raha magnanjegny gôgna aby tsy mety, magnano mentalité magnanjegny. Raha volagniky aminjegny, za tamin'ny 31 décembre igny, za nandeha nagnano soirée niaraka tamin'ny ry niaraka tamin'ny artiste hafa tatô zegny e. Misy ny mikoragna aminahy, misy ny hoe tsy mikoragna aminahy. Olo mivolagna salama aminahy noho ny hoe antegna mahalala fomba zegny, antegna mamaly, antegna volagna hoe: "Oui, bonjour, ça va." Misy ny hoe mikoragna normal et tout et tout et tout, fa olo zegny kofa mahita antegna hely mikoragna amy lalahy, tsy haiko zare ka sa hoe misy ennui amy fiaignananjare zare ka, sa hoe tiagnano buzz amy fiaignananjare zare igny, afa mikapokapoko ô ah, iregny kony mikoragna miaraka regny ka. Donc zare igny donc afa miaraka e raha magnanjegny e. Tamy 31 décembre igny, ambariko re tsara be kôlo ko mbola nahita za fô tamy 31 décembre, tamy soirée taka igny, habillement nahy tamin'izigny grave marigny, parce que c'est ça que j'aime. Moi, je suis comme ça, ary moi za comme ça. Donc hoe fô hoe misy olo zegny mahita za mikoragna amin'ny ôhatra artiste, raha magnanjegny, fa mivolagna hoe fô ah, amiatsy kony zegny kony rô zegny kony niaraka taminjegny ahogny e, ah, zegny kony niaraka, ah, zegny kony nileny zegny ahogny e. Raha magnanjegny, mentalité nare gasy tsy manjary mbô ivoanare fô zy, ça peut détruire quelqu'un, parce que are mivolambolagna fiaignananahy: "Oh, za ataonare makorely, za ataonare efa avy niaraka tamin'olo." Aujourd'hui là, za tsary niaraka tamy gasy, ary zay gasy avy niarahako mbô mivolagna kely, mivolagna kely, ary za tsy hanogno agnaranan'olo miamboambo za à Madagasikara akagny na atô fô maro re miamboambo za akagny: "Oh, ary za fa avy niaraka tamina miady, za fa avy." Personne tsary nisy olo niaraka taminahy zegny ko mbola gasy fô malôha, tsary nisy olo nilely za na indraiky. Azonare zegny? Azonare zegny? Écoutez un peu quand je vous parle, parce que oka zay oka afa maro zay maro. Moi, je suis gentil, moi, je parle avec tout le monde. Za tsy miavogna amin'olo, za tsy magnambonimbony tegna. Donc are zany kofa mahita za mikoragna amy lalahy hely, afa ataonare vadika, afa ataonare niarahako. La vie, c'est pas comme ça, c'est pas comme ça la vie. Tsy mety raha magnania are zegny mahita raha koragniny fô impiry za tô olo mivolagna aminahy fa hoe olo gasy fogna. C'est bizarre, hein? C'est que les Malgaches, hein? C'est que les Malgaches. Vous, les Malgaches là, managna mentalité pourri, pourri, pourri. Mentalité nareo tsy mety tegna, le pourri, pourri. Mbô mivoaboatra hely. Misy ohabolagna zay mivôlagna efa miboaboaka mahita raha kô tsy miboaka mahita jôfo. Are mbô miboaboa hely ary mbô ataovy kingakinga hely saignanare fô tsy mijôgno ôka fô. Mbô olo magnano mentalité n'olo tsy haiko avy aiza. Tegna jery motroka, jery motroka mandratra fiaignanan'olo tsy mety. Ary are kô mbô tsy mahay fiaignanan'olo aza mikabokaboko. Hitanare za tsy ary mivôlagna fiaignanare. Moi sur mon Facebook là. Za tsy ary mivôlagna fiaignan'olo, fiaignanahy fô ataoko, sarinahy fô ataoko, raha tiako fô ataoko, ary za tsy ary mandeha mivôlambôlagna are. Za tsy ary mandeha mivôlambôlagna are. Ya, tsy gasy jiaby ndraiky zy fô ankamaroazany tegna leha tegna leha mbola leha tsy mivoatra, tegna azafady aminare, tegna tsy gasy jiaby ndraiky fô merci aminah ny fô tegna leha tsy possible. Ary si vous avez remarqué, za tô amin'ny publication nahy jiaby, za tsy ary mivôlagna gasy, za tsy ary mivôlagna olo, za magnano sarinahy, magnano fiaignananahy, magnano sary ze tiako atao na amy slip na amy short na agnino, voilà, zegny tiako, zegny mahafalifaly fôna ke mbô magnanaova pareil, magnanaova pareil. Za tô mahita sarinare na tiako na tsy tiako, za tsy mivôlagna parce que je m'en fous. Are igny ndraiky vous souciez de ma vie comme ça, ah zegny, ah zahaty sarinazy edy, moi raha mankôry raha magnano, arrêtez de parler de ma vie, ça va, c'est bon, c'est fini, arrêtez de parler de ma vie et arrêtez aussi les garçons miamboambo zaha i, arrêtez, arrêtez mivôlagna za miaraka amina miatsy, za vadina miatsy, za fa avy ny lehilahy miatsy. Za, je vous répète encore, za tô mbola tsy ary niaraka tamy gasy na indraiky. Za fa avy nanagna copain gasy, fa avy nagnino fô nilely, nilely, nilileny gasy, mbola tsy ary niaraka tamy gasy. Donc j'espère que vous avez compris mon message et mbô mivoaboara hely saigny. Arrêtez votre mentalité pourrie là. Arrêtez votre mentalité pourrie. Mbô mivoa, mbô mivoa toetra, mivoa toetra. Au lieu que are mi-supporter, au lieu que are mi-supporter hoe gasy mitovy ereo, are ndraiky mandatsaka fô, mankaratsy fô. Tsy mety raha magnani. Tsy mety. Za tô malôha, toutes les petites malgaches que je vois sur Facebook là, les jolies filles et tout et tout, moi je les supporte toutes. Za tsy ary ni critique zare. Ary koa misy sary tiako ataoko j'aime, je commente. Fiaignananjare tsara, magnani mampafalifaly zare, za magnano j'aime, za mi-commente. Fô za tô tsary nandeha nankaratsy vaiavy gasy. Atsika tokony hoe mbô hoe mi-soutenir, atsika ndraiky mifankaratsy, tsy mety raha magnano zegny. Donc les jaloux là, vous les jaloux. Vous les jaloux là. Les jaloux vont maigrir. Les jaloux vont maigrir. Fiaignana ty tsara mandeha ho azy, misaotra Zagnahary. Are mandeha mivolambolagna za i diska fô re, diska re tsy iegny, diska re tsy iegny. Antegna tonga afa depuis 2013, 2014, 2015, 2016, 2017, ça fait 6 ans, 5 ans. 5 ans, 5 ans za tsary mandeha ta Madagascar akagny fô agnarana anahy ndraiky regniky akagny. Oh miatry manjegny. Ça fait 5 ans za tsy nandia piena, tsy nagnano piena ta Madagascar takagny. Akagny ndraiky agnarana anahy, oh miatry zao, miatry zao, miatry zao, miatry zao. Maro feky olo tsy mahay za ary maro olo tsy namako, maro olo tsy nahita za en vrai. Mbô voleza mivolambolagna fiaignan'olo. Voleza, oka, basy, mijano.